Zava-dehibe sy ho an'ireo mpandraharaha ny fanalavana ny ora fiasanatra amin'ny telo ora hariva. Lazany aza nefa dia mbola misy sehatra tsy mahita mangirana mihitsy ka iantsony izy ireo ny filoham-pirenena hijery akaiky an'izao toetra raha izao. Ny fanomezana ny mpandraharaha fotoana iasana satria afaka miasatra amin'ny telo indray zany tsika zao manomboka amin'izao volana jona zao a, dia zava-dehibe ho amin'ny mpandraharaha ilay izy. Teo aloha vao mikatroka ny amin'ny raika amby folo dia efa nomody zany ny ao an-tsain'ny mpiasa satria sarotra ny mibina raha ohatra olona mipetraka any amin'ny periferia dia tsy maintsy manisika tômôbila satria sao dia tratran'ilay amin'ny ray. Akatoko ny fahatelo volantsika izao raha zaraiko anankitelo tsara aloha ilay hoe ny depon finena zany ny faritra lokaloatra mangoro a fianaro satria efa tsy nahitana katsony semi confinement Antananarivo ary confinement total ny Tamatavy. Mifanentana tsara amin'ilay zava-misy eo toerana zany aloha zany zao ny fanapaha-kevitra ny raisiny. Ny tena olana sisa dia eo amin'ny lafin'ny fizahan-tany satria marobe ireo olona misehatra eo anivon'ny fizahan-tany, ny mpitatitra, ny tompona espasa ireny zany ny mpandray lanonana. Dia zava-dehibe tsy azo adonana koa ny mpampianatra satria ny mpampianatra dia misy tsy mikarama ireo mpampianatra tsy miankina amin'izao fotoana izao satria ilay sekoly tsy miasa ankoatra ny klasy mpanadinana, eo zany mila jerena kely.